Tena afa-po tanteraka izay satria izay koa izay mivady vao nahazo tany amin'ny anaranay dia manentana ny olona mba hanantona ny Master Immo satria maro ny efa voafitaka tany ambadika tany tsy fantatra hoe taiza nahazahoan zareo an'ilay tany an, maro ny miady tany amin'izao an, fa Master Immo aloha ny hatreto an mbola nahafapo anay foana dia manentana ny olona izay hoe mba tongava aty amin'ny Master Immo fa ny garantie misy an, ny ny fikarakarana ny ny bokin-tany sy ny titre ho anareo an, zareo daholo mikarakara an'izay, izany hoe ohatran'ny hoe clé en main izany ny azahoanareo an'ilay tany. Raha ohatra ka misy mitady tany kanefa mbola misalasala rehefa hividy dia hamafisiko ihany hoe Master Immo izany an, matoa izy hoe premier courtier immobilier, misy garantie izany nenazy dia mbola hamafisinay foana hoe aza matahotra nareo an, fa ho azonareo ny taratasinareo momba ny tany izay nangatahanareo nividianareo tato Master Immo.